Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano amin'ity anio fahasivin'ny volana jolay 2016 ity. Raha ny mandrafitry ny mety ho toetry ny androntsika dia somary mahazo vahana indray ny alizay raha ho an'ny rahampitso manokana. Araka izany dia somary ahitana orana malefaka amin'iny ilany atsinanan'ny nosy manontolo iny, mahazo an'i Antalaha sy ny faritra sy Sambava, mahazo ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, ny faritra Atsimo Atsinanana. Ahitana orana tandrifin-drahona kosa raha ho an'i Taolagnaro. Somary andrahona ny andro raha ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany ary mety harahan'ny erika izany ny vao maraina. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka raha ho an'ny faritra Atsinanana, faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mbola ahitana orana tandrifin-drahona ihany koa raha ho an'ny Taolagnaro. Andrahona hatrany ny andro raha ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany ary mety harahan'ny erika hatrany raha ho an'ny hariva. Hifandimby hatrany kosa ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Ny maripana vao vinavinina ho an'ny ambany indrindra kosa dia 5 raha ho an'ny Vakinankaratra, manodidina ny 5 ka hatramin'ny 8 raha ho an'ny faritra afovoan-tany ary tsy latsaky ny 14 kosa raha ho an'ny morontsiraka rehetra. Ny maripana ambony indrindra vao vinavina kosa dia 30 ho an'ny Maevatanàna sy Mahajanga, manodidina ny 17 ka hatramin'ny 20 kosa raha ho an'ny faritra afovoan-tany ary mihoatra ny 24 raha ho an'ny morontsiraka rehetra. Ny toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa somary ahitana orana tandrifin-drahona izay mety ho haran-kotroka any Bangkok. Andrahona kosa ny andro raha ho an'i Nairobi. Somary hanao andro mitanin-korana raha ho an'i Milan sy Johannesburg. Hibariaka kosa ny masoandro raha ho an'i Paris. Ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina Madagasikara, ahitana orana tandrifin-drahona raha ho an'ny Seychelles, ahitana zavon-tany kosa raha ho an'ny Comores ary hibaliaka ny masoandro raha ho an'ny Port Louis sy Saint Denis. Dia izay indray ary tompoko ny azo atolotra anao raha ho amin'ity anio ity. Manasa anao ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.